Fanta. Miaro koa dia fantatro. Manomboka izao ka mandritry ny valo herinandro dia avy eto Mahajanga, renivohitry ny faritra Boeny indray no anarahanao ny fandaharana fantatro. Tamby, efa liana daholo ny mpijery antsika ilalao e. Andeha hifandray fifahalalana momba ny demokrasia miaraka amin'ireo mpilalao voafantin'ny faritra Boeny. Lalao fantatro atia Boeny. Eto Mahajanga indray sika izao a manomboka androany a. Polom-pirenena mandray andraikitra. Salama tompoko! Salama daholy! Daholy salama! Daholy salama! Salama daholy! Voninkazo samy manana ny hanitrany a, ary samy manana ny maizy azy isan-karazany. Izay no ekipa hiaraka amintsika amin'ity lalao voalohany a, izay lalao hoe ditoerana voalohany. Ka hitantsika amin'izany a ny ekipa voahirana haingay a Dalia. Horaisintsika tsirairay ireo ekipa ireo. Iteny ny anarany a ny isaky ny ekipa, ary iarahaba anareo mpijery tele rehetrarehetra any a, CPN radio, ary tsika eto atoerana ihany koa. Ekipa voahirana, izy nareo mandrafitra izany ekipa izany. Faly miarabantsika rehetra indray tonga manatrika izao lalao izao. Odila anatin'ny ekipa voahirana. Faly miarabantsika tonga amin'izao manatrika izao lalao fantatro. Marshall no anarako. Faly miarabantsika indray tonga eto amin'ity fandaharana lalao fantatro. Anaroko dia Angelo. Sotra ny ekipa voahirana, ekipa angay a. Miarabantsika rehetra ary mbola misaotra anareo koa tonga manatrika anay amin'izao lalao fantatro izao. Yvon ny anarako ato amin'ny tarika angay. Faly miaraba anareo manatrika izao lalao fantarana fatatro izao. Ny anarako dia Jedeline. Faly miaraba anareo jiabijiaby tonga eto manaraka izao fandaharana izao. Ny anarako dia Fabien Michael. Miaraba antsika rehetra mpanaraka lalao fantatro. Mifandrana anarako. Avanareo manatrika an'itiky lalao fantatra ity anaraka izany dia Dina. Faly miarabantsika rehetra izay manaraka ity lalao fantatra ity, ary nanarako Ezra. Sotra ny ekipa telo, ny ekipa Dalia, ekipa angay, ekipa voahirana, meo azy ny azy. Angatahantsika ny ekipa telo, omeo any piensy mpijery ny azy. Soa. Lalao fiaditoerana voalohany a, izay a no iarahantsika amin'izao fotoana izao a ao anatin'ny lalao fantatro. Iza no ekipa hitoko voalohany a aty Boeny, isa ray avy hatrany a fanontaniana. Iza ilay renirano lehibe mivarina ao amin'ny lakandrano Mozambika? Dalia. Betsiboka. Isa ray a ho an'ny Betsiboka, izy ny nanokatra ny isa. Io Betsiboka io a dia ataon'ny mpanamory sambon-danitra repère na mari-pamantarana, satria rehefa tazanina avy eny ambony eny a ny tany dia mangamanga be, ary miavaka ho toy ny lalandray izy io menamena noho ny fivarianan'ny rano Betsiboka izay misy fikaohan'ny tany ataony a dia hoentiny daholo mivarina any an-dranomasina any. Isa ray a ho an'ny ekipa Dalia. Fanontaniana isa ray ihany. Amin'ireo distrika enina atao amin'ny faritra Boeny dia misy distrika roa tsy manana lise. Soalala ny iray a, iza ny faharoa? Angay a. Mahajanga faharoa.
Marina, Isaraya Wani. Fototra iorenan'ny demokrasia izay ny lohahevitrantsika nandritra ny ity fandarana atia Boeny ity. Fanontaniana azahoana Isaraya ihany. Firy ny ray ampiana ray ampiana ray analana roa? Angay a? Ray. Marina, Isaraya Wani, angay a? Tsara ny lalao ao anatin'izao lalao fiaditoerana voalohany izao ary mandritry ny lalao rehetrarehetra izay ho taterahana aty Boeny a dia Andriamatoa Mahazo Velo Bernard tompona andraikitra ao amin'ny fampiofanana ao amin'ny Collectif des droits de l'enfant et de la famille ary Andriamatoa Rakotondrasoa Aimé Landry. Omeo azy ny azy e! Ho antsika any an-tokantrano any koa dia tsara ny lalao ianareo ary milalao ihany koa izay any amin'ny farany fandarana dia ho hitanareo any any fanontaniana natokana ho an'izay. Azonareo valiana antaratasy alefa paosy na alefanareo amin'ny Facebook. Fototra iorenan'ny demokrasia. Fanontaniana azahoana isa telo valiana avy hatrany. Ny fifanarahana fiaraha-miombonantoka eo amin'ny firenena ACP, Afrika, Karaiba, Pasifika sy ny vondrona Eropeana no siniavina tamin'ny 23 Jona 2020 no mamehy fiaraha-miasa Madagasikara sy ny vondrona Eropeana. Antsoina ihany koa hoe fifanarahan'ny Cotonou. Fifanarahana satria no siniavina tany Cotonou. Kontinanta aiza no misy ny tanàna ny Cotonou? Angay a? Kontinanta Afrika. Marina isa telo a ho an'ny angay a. Cotonou a dia renivohitra ekonomika ny Benin. Misaotra. Fanontaniana manaraka, hitoko sa tsy hitoko? Hitoko. Taovy mafimafy e! Hitoko. Hoe fanontaniana azahoana isa telo valiana avy hatrany. Ny lalàna ny asa eto Madagasikara dia mametra fa misy fotoana tsy maintsy hialana sasatra ao anatin'ny herinandro. Firy ora ny faharetan'izy io? Firy ora ny faharetan'izy io? Ny lalàna ny asa eto Madagasikara dia mametra fa misy fotoana tsy maintsy hialana sasatra ao anatin'ny herinandro. Firy ora ny faharetan'izy io? Fantatsika io angamba amin'isan'ny andro a? Fa fanontaniana eto hoe voahirana? Efatra amby roapolo ora. Efatra amby roapolo ora tsy akiato isa telo ho an'ny voahirana. Fanontaniana manaraka. Azahoana isa telo. Tarika sadinay ny ekipa voahirana. Ny zoa ekonomiky dia mametraka famananjoa hisitraka ny harena ao amin'ny mponina amin'ny firenena iray. Ny harena kibonitany a izay trandrahana ao Ambatovy dia anisan'ny anamboarana vola euro. Mila zaka singa iray trandrahana ao Ambatovy io. Dalia. Cobalt. Isa telo an'ny Dalia. Nickel sy ny cobalt izay ilay kasinga trandrahana ao Ambatovy. Fototra iorenan'ny demokrasia. Fa ny lohahevitry ny fandaharantsika androany dia ny fanambarana iraisam-pirenena momba ny demokrasia. Fanontaniana misy valiny azo safidianana ary azahoana isa roa ny famaliana azy. Ny filakevitra parlementaire izay miandraikitra ny rarahan'ny vondrona iraisam-pirenena Union Parlementaire no nanao ny fanambarana iraisam-pirenena momba ny demokrasia.
taona oviana no nanaovana izany fanambarana izany. Fito sy roa arivo ve sa fito amby sivifolo sy sivinjato sy arivo? Voahirana 1997. Isaroa ho an'ny voahirana. Ny enina amby folo septambra taona fito amby sivifolo sy sivinjato sy arivo no nanaovana sony an'io fanambarana iraisam-pirenena momba ny demokrasia io. Misy andininy fito amby roapolo izy ary tany Le Caire Egypte nanaovana izany fanambarana izany. Izay nametraka fanamariana moa na reserva zareo solotena vao amin'ny Chine nandritra an'io fanambarana io. Fanontaniana manaraka, fanontaniana misy valiny azo safidianana ihany ary isaroa ho an'izay mamarina. Robin de Bois dia ilay mahery fo ny literatiora anglisy izay mangalatra amin'ny mpanankarena ka mizara izay azony amin'ny mahanitra. Nenjehiny manam-pahefana izy noho izany ka tsy sany poipoitra teny an-tanàna. Taiza izy no niafina tamin'izany? Tany an-tany efitra ve sa tany anaty ala sa tany anaty rano? Hangay a? Tany anaty ala. Ok, marina, isaroa ho an'ny hangay a. Fanambarana iraisam-pirenena momba ny demokrasia izay ihany ny lohahevitra rahantsika amin'ity fandaharana ity. Lalao fiadetoerana voalohany aty amin'ny faritra Boely. Fanontaniana azahoana isaroa. Ny Union Parlementaire dia fivondronan'ny parlementaire andreo firenena manana fiandrianany. Izy no rafitra iraisam-pirenena tranainy indrindra amin'ireo misahana politika satria efa tamin'ny taona sivy amin'ny valopolo sy valonjato sy arivo no ny forina izy. Misy valiny azo safidianana. Firenena aiza no misy ny fohibeany amin'izao? Any Belgika ve sa any Suisse sa any Norvège? Voahirana any Belgika. Tsy marina, afaka milalao any ekipa roa ambiny. Angay a? Any Suisse. Isaroa any angay a? Marina. Samy efa nisy ny fohibehany daholo ireo firenen'ireo fa any Suisse izy amin'izao. Any Kampala Uganda kosa no kasaina tao ny fivoriam-be fa enina amby roapolo amin'nyzato amin'ny roa ambin'ny folo sy roa arivo. Ny isa dia efatra an'ny ekipa Dalia, sivy an'ny ekipa Angaia ary dimy an'ny ekipa Voahirana.